Miarahaba anareo mpanao gazety namaly ny antsonay. Hitanareo misy député be dia be eto. Ny anton'ny iantsoanay anareo dia hisy fanambarana mahakasika ny fijoroan'ny député majorité présidentielle. Dia omeko an'ny député-n'Ambohidratrimo ny hamaky ny fanambarana. Misaotra betsaka Président. Dia miteny fanambarana moa ohatry ny efa mahazatra be fa tsy tediniko intsony. Izahay solombavambahoaka lany tamin'ny vondrona IRMAR izay misy antoko politika, fikambanana maro rehefa nahita fa nisy ny fanambarana tsy nisy sonia, tsy nisy feo na vidéo tsy fantatray ny fahamarinany nefa nampiasana ny sarinay fahiny ary milaza fa mitondra ny anaranay dia manambara sy manamafy etoana fa 80 isan-jaton'ny solombavambahoaka lany tamin'ny vondrona IRMAR izahay no nametra-pialana tsy ho ao anatin'io vondrona parlemantera IRMAR intsony eto anivon'ny Antenimieram-pirenena. Eo ny vondrona sy ny antoko na fikambanana fa solombavambahoaka aloha izahay. Ary toy ny vahoaka ihany koa, ka rehefa nahatsapa ny taraina sy ny fitakiana ireo zo fototra nataon'ny tanora sy ny vahoaka, kanefa tsy takona afenina fa nisy ny herisetra valin'izany. Dia nanapa-kevitra izahay fa nametra-pialana tsy ao anatin'io vondrona parlemantera io intsony, fa hiaraka hanarina ny fiainan'ny vahoaka sy ny firenena amin'izay anjara tandrify anay miaraka amin'ny fitondram-panjakana tarihan'ny Filoham-panjakana Colonel Michael Randrianirina. Mpanao lalàna izahay ka tsy maintsy manara-dalàna. Nandritra ireny korontana ireny dia niarahana nahita fa toa tany tsy nisy fanjakana teto, nisy ny fandrobana fananan'olona, maro ny naratra, nitondra takaitra ary indrisy nisy mihitsy ny namoy aina. Miondrika am-panajana tanteraka ary mankahery ny fianakaviana izahay. Vanim-potoana sarotra, feno herisetra no nandalovan'ny firenena, ka ankasitrahanay etoana ny fandraisana andraikitra nataon'ny miaramila izay nanaporofo fa tandroka aro ny vozona izy ireo ka nandray andraikiny tao anatin'izany. Isaorana ihany koa ny Fitsarana Avo Momba ny Lalàmpanorenana na ny hcc nijoro na sahy nandray ny andraikiny ihany koa. Nisy ny fikasana handrava ity Antenimierampirenena ity, natao tamin'ny fomba tsy ara-dalàna tanteraka izany ka vao mainka nampirehitra ny zava-tsarotra teto amin'ny firenena. Nolavinay marindrano tato amin'ity lapan'ny demokrasia ity, nandanian'ny vahoaka rehetra anay tany amin'ny distrika tsirairay avy izay soloinay teny eto satria sady fandikan-dalàna no fanaovana tsinontsinona ireo vahoaka any amin'ny distrika rehetra manerana ny Nosy. Ireo fahasahian'ny miaramila sy ny hcc nandray andraikitra voalaza ireo no nampiverina indray ny filaminam-panjakana, ny filaminam-bahoaka koa ankasitrahanay etoana izany. Isaorana ihany koa ireo solombavambahoaka namanay tsy ankanavaka miara-misalahy amin'ny fanomezan-tanana feno tsy misy fepetra ny filoham-panjakana Colonel Michael Randrianirina hanorenana rafitra sy fitantanana vaovao ho an'i Madagasikara. Farany, mijoro eto izahay solombavambahoaka anisan'ny handrafitra ny majorité présidentielle ato eto anivon'ny Antenimierampirenena. Ao ny UPAD, ny GPRI ary izahay IRMAR nametra-pialana. Vonona hifanolo-tanana amin'ny vahoaka ho amin'ny fanovana tena izy ary hitondra ny vahaolana manandrify ny andraikitray amin'ireo fitantanana maro tao anatin'ireny tolona, fitakiana maro nataon'ireo mpitolona izay mangataka ny zo fototra ilain'ny vahoaka malagasy. Io fanapahan-kevitra io dia vokatry ny fandinihin-kevitra lalina sy fametrahana ambony ny tombontsoa ho an'ny vahoaka malagasy. Mijoro amin'ny soatoavina repoblikanina sy demokratika izahay ary manolo-tena hatrany hanampy amin'ny fananganana an'i Madagasikara mirindra, mitovy lenta, isitrahan'ny taranaka isitrahan'ny taranaka malagasy ankehitriny sy ny ho avy mendrika sy sahaza izay no nifidianan'ny vahoaka malagasy anay. Natao teto amin'ny lapan'ny Antenimierampirenena Tsimbazaza anio. faha 25 ny volana oktobra 2025. Misaotra tompoko. Marihana fa point de presse izy ity a, tsisy fanontaniana aloha ny androany a, raha sitrakareo a, amin'ny manaraka mitady ny détail. Ho an'izay mila ny version électronique dia azonay alefa WhatsApp izy.